fandraisam-pola amin'ny zato taona izao no nisian'ny asa fanaovan gazety teto Madagasikara. Betsaka ny zavatra niatra sy ny ainan'ireo mpanao gazety nifandimby isaky ny vanim-potoana ny ainany avy. Moksa Razafindramiandry, 5 taona nanaovana ity asa ity, mijoro fahasolombelona. Betsaka ny zavatra niseho taminay, na fampikadrana izany na ny faniriterena ampiroroana. Misy foana izany teo amin'ny gazety indrindra fa tamin'ny andro ny zanatany sy taorina ny fahaleovantena mbola nisany zavatra izany. Ankehitriny dia everinay fa fanandrify indrindra ny fepotoana itakinay ny tokony anana ny asa fanaova gazety amin'izao andro ny fifidianana izao. Izay mahatonga anay manao antsoa hoe oka hananaka ny asa fanaova gazety satria tsapanay fa mbola misy foana faneriterena. Ny foana ny asa fanaova gazety ankehitriny noho ny antony maro. No ve isika mpanao gazety koa manaja ny fahalalahany ny asa fanaova gazety. Zany zany no afatra ampitaina amin'ireo tanora mandimby toerana anay eo amin'ny asa fanaova gazety hoe tokony anaja ihany koa tsika koa isika raha ohatra ka omeny ny fitondram-pazakana sy fiarahamonina zany fahalalahany zany dia tokony anaja zay fahalalahany zay fa tsika ndray no animba azy. Matetika aza ny mampalahelo dia isika samy mpanao gazety mifanintsika sahala tsy misy ahajany tsony ilay asa mpanao gazety sa tokony raha iny sika hiaro ny fahalalahany asa mpanao gazety io. Adihevitra anarenana ity asa ity no nentiny nizoky olona mpanao gazety tamin'ireo zandry aty aoriana nankalazana ny andro ny 3 May. Miteny tsy amin'nytahotra mba hiantohana ny fahalalahana amin'nyteny amin'ny aina aman-jery rehetra. Io no lohahevitra tamin'ny ity taona 3 May 4 sy 2 arivo ity.